Hitombo aminareo mandrakariva anie ny fahalalana tsara an'Andriamanitra Raintsika sy Jeso Kristy Tompontsika. Amen. Hivavaka isika. Enie fifaliana ho anay indray Ray ô ny handre ny Teninao. Indrindra ny hahazoana mandatsaka izany ao am-ponay ka meteza Ianao hiara-miasa aminay hahatonga ny Teninao hahazo faka lalina ao am-ponay ka hitombo avo 100 eny sy hahatonga anay hanay hery sy faherezana ao amin'ny fanarahana Anao. Dia mino mandrakariva ny Teninao izay Tompo ô fa ny Teninao no Teny fiainana ho an'ny olona rehetra sy ho an'ny olona manontolo. Amen. Ny lahatsoratra masina ho antsika havana dia ny Petera voalohany toko voalohany, Petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Minoa izany rehetra izany dia hivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa mino ny Teninao. Teninao anie ataovy teny fiainana ho anay ka tonga anay tsy ho java-tsoa sady tsy hanan-java-mamory fa manana Anao Jesoa Kristy ny Mpiandry tsara izay manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Dia mitinena indray Ianao Jesoa araka ny fombanao fa mihaino izay mpanomponao. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika amin'ity alahady fahadimy ankatoky ny herinandro masina ity satria ny sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny alahady faha-28 martsa ho avy izao dia mitomboka ny herinandro masina tamin'ny niakaran'i Jesoa Kristy am-boninahitra tao Jerosalema. Eto amin'ity Petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo ka hatramin'ny fahasivy ity ry havana dia ahitantsika fa misy izay nataon'Andriamanitra ho antsika any am-parany any. Ambara-pisehoan'izay nataon'Andriamanitra amintsika any am-parany any izay dia tsy maintsy mandalo sedra maro isika. Mandalo fitsapana maro isika, ary mety hiharan'ny karazana fakam-panahy maro samihafa isika, nefa matokia ny herin'Andriamanitra izay fiarovana lehibe ho antsika amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona aseho hanamparana. Arova ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena. Efa vonona asio anamparana. Zany tokony ao an-tsaintsika ry havana. Matsiaro sy mitoky amin'ilay heriny avo indrindra izay vonona hiaro anao sy hambomba anao ary hampandresy anao satria tsy zakan'Andriamanitra izany hoe misy olona matoky sy mino Azy nefa dia resin'izao tontolo izao. Fa ze mino sy matoky an'i Jesoa efa lazainy rahateo, aty amin'ity izao tontolo izao ity no natahanareo faniriana nefa matokia, za efa naresy izao tontolo izao. Koa alao hery ary kristianina tsirairay avy. Efa narovan'Andriamanitra ho anao ilay fanomezana tsara bidy ho anao any am-parany any amin'ny fisehoan'ny voninahiny. Ka ambara-pahatongan'izay fe-potoana izay, dia aza taitaitra ny amin'ny toe-javatra sarotra sy manahirana. Aza kivy rehefa tojo zavatra tsy takatry ny saina ka hila hampiraviravy tanana. Fa inona no tokony hatao? Miravoravo amin'Andriamanitra, mifaly amin'ny famonjena ary indrindra indrindra mankalaza an'Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, izay tsy mitsahatra mihevitra ahy sy ianao ary mihevitra antsika rehetra mba hahatonga antsika ho amin'ny famonjena ny fanahy, satria izay ny anton'ny nahatongavan'i Jesoa Kristy teto amin'ny tany, dia ny hampanan-karena ahy sy ny hampakarena anao aho amin'ny fahasoavany ka handehananao aho amin'ny fifaliana sy fiadanana eo am-panarahana an'i Kristy, satria efa manapaka ao am-pontsika ny fiadanan'i Kristy. Amen. Vavaka isika. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô fa. Tsy havelanao ho diso anjara amin'ny mofonaina tamin'ity andro anio ity. Mba avelao re ny feonay, mankalaza anao koa miara-mankalaza an'ireo olona izay efa eo anatrehanao aho, mankalaza anao amin'ny hira fanomezana am-boninahitra sy fankasitrahana an'Andriamanitra. Dia mba avelao kambana amin'izany koa ny vavakay aho, mba hanandratan'ny fiderana anao sy hanomezanay voninahitra ny anaranao aho. Ampianaro izay anisan'ny andronay aho, hahazoanay fo hendry aho, ka tonga anay hatoky ny famonjenao ary tsy hanakalo izany famonjenao izany aho amin'ny zava-kafa, satria. Efa maty noho ny fahotanay Ianao Jesoa ary efa nitsangana-ko velona fanamarinanao. Miandrandra ny fiverenanao any amin'ny rahon'ny lanitra e, mba ho tonga faingana Ianao aho, ka handrodana izay rehetra tsy nambolenao aty anatinay aho, sady hampiroborobo kosa izay ankasitrahanao. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay, aza mitolona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.